Nanamafy ny sosok-evitra efa natolony volana maro lasa iny vovonana fiombonan'ny fokonolona mandray andraikitra na ny FFMA izany Miantso ny tompon'andraikitra ara-politika eto amin'ny firenena hitodika amin'ny fampiharana ny sori-dalam-panavotana sy fanorenana araka izany ity vovonana ity hiravaka an'Andriamanala Stefana Arazafy Mamimi. Ny fampiharana ny sori-dalam-panavotana sy fanorenana ny tokony irosoana mba hialana amin'ny krizy raha ny sosok-evitra nataon'ny vovonana fiombonana ny fokonolona mandray andraikitra na ny FFMA. Asa terahana ao anatin'ny roa volana monja ity sori-dalan'ity izay manomboka amin'ny fifidianana filoha-pokontany mandalo amin'ny fifidianana isan'ambaratongany ka hatrany amin'ny fametrahana ny lehiben'ny governemanta. Ny lehiben'ny governemanta izay hovidian'ny solombavambahoaka raha ny fanamarihany ity vovonana firaisamonim-pirenena ity. Vizina amin'ny fizateny iray ilay izy a dia fitakiana fifidianana amin'ny fokontany izay no vaaorana tsotra ary azo ampiarina mitrany ahafahantsika miala amin'izao krizy izao. Tsy mitsahatra izay ary tsy reraka izahay satria misy fitarihana ao ambony manosika atsika andeha amin'izay lalan'izay. Ko manao antsoavy no ataonay a ho an'ny malagasy rehetra tsy akanavaka, indrindraindrindra ho an'ireo manam-pahefana mpanatanteraka sy manam-pahefana afaka mametraka zavatra eto amin'izao firenena. Aoka isy fanatrehitena eo amintsika tompontsom-pirenena ho tokony mijerena ny tompontsom-bahoaka ny tokony holoavina ka tokony ho averina anivon'ny vahoaka ny fanapa-kevitra. Ivondrona ny fikambanana sy olom-pirenena resy lahatra amin'ny tokony isin'ny fifidianana miainga fotiny ny FFMA izay etsy an-daniny dia maniry ny anajana ny sotoavina malagasy. Mampandroso ny firenena tafito anatin' izany fihavanana miainga iverenivony fokonolona fampihavanana miainga iverenivony fokonolona mitovy fehikevitra zay na hoe fotokevitra zay reto mitsondreo zany hoe zay amin'ny lafo zay hoe fampandrosoana ifotiny a enyanivo fokontany a miainga avy amin'ny fokonolona zany. Nomarin'ireo fikambanana mpikambana eo anivon'ny vovonana FFMA fa fotoana izao hialana amin'ireo fifidianana manaraka ny fombatandrefana izay manatanteraka fifidianana miainga any amin'ny faratapony ka tsy mitondra akory amin'ny fametrahana rafi-pitantanana demokratika.